Ankasitra anatrehanao tombo klasy tongo vambola manaraka ny fahitalavitra kolotivy amin'izao atoandro izao tonga tsy indray ary eto anatin'ny fandaharana journal de l'économie taky ny mazatra manana vahiny ny fandaharana ka ho amin'n'ity androanyity andriamatoma amin'ny rina iaja mpikambana ao amin'ny filakevi-pitantana ny jirama no vahinintsika fa mialohan'ny andrasantsika ny vahiny andeha anaraka ireto fanadidiny ireto itsika ny voalohany mikasika ny kakao tsy mahasana ny filan'izao tontolo izao intsony ny fanondranana kakao avy eto madagasikara ny ohatra faingo roa ambin'ny folo isan-jato izany no avy eto araka ny antontanisan'ny stat na izany aza nahitana fitombonany famokarana kakao ny taona folo sy roa arivo kakao dimy arivo taona no vokatra raha niakatra avy roeny izany ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo fanadidiana tafakatra hatramin'ny dimapolo ny isan'ny voany ao anatin'ny kakao iray milanja dimapolo amin'izato ka hatramin'ny telonjato grama mandritry ny roa andro araka ny tokony ho izy no anamainana ireo voan'ny kakao saingy tsaratsara kokoa ny kalitaony raha maina tsara araka izany dimy ka hatramin'ny enina andro no laniany ireo mpanondrana kakao any sambirano anatanterana io fanamainana io eninjato sy telo arivo ariary ny kilao raha tsy maina no ividianana azy eny am-potiny roanjato sy enina arivo ariary kosa ny kilao raha efa maina tsara vidiny eto madagasikara ireo eo amin'ny tsena iraisam-pirenena kosa tafakatra hatramin'ny fitopolo sy valo arivo ariary ny iray kilao amin'ny kakao izany hoe roa faingo fito dolara eo eo mpandraharahamanodidina ny valopolo ankehitriny no mivondrona ao amin'ny kompanya lazan'ny sambirano vondrona mpandraharahamadinika eo amin'nyity sehatra ity tokantrano hatramin'ny telo arivo any amin'ny faritra sava sy diana ary antalàno mivelona ny fankarana kakao ary efa aondrana ny velany fitopolo isan-jaton'ireo vokatra raha toa ka efa mpanjifa voalohany ny orinasa mpamokatra sokola malagasy miakatra hatramin'ny enimpolo isan-jato ny tany mpanjifa sokola eny amin'ny mpivarotra rehefa fety ny paka tahaka izao kakao manodidina ny eninjato taonina no ilain'ny orinasa mpamokatra izany isataona raha toa ka avo folo enin'io no vokarin'ny mpamboly kakao malagasy ho any tsena iraisam-pirenena ny kakao mivoaka avy eto madagasikara no isan'ny tsara kalitao indrindra araka ny nahazoany malagasy ny label kakao finina avy amin'ny organisation internationale du kakao ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo tsy mahasahana ny filana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena nefa ny famokarana avy eto madagasikara ary ambany ny tahany izany aotra faingo roa ambin'ny folo isan-jato ny kakao elan'ireo firenena manjifa toy ny firenena eropeanina sy ny firenena amerikanina avaratra no zaka ny famokarana malagasy mikasika ny vidin'ny arina fandrehatra kosa indray nidina ny vidin'ny arina fandrehatra eny an-tsena raha toa ka efa nahatratra efatra alina ariary ny gonin'ny charbon ny volana febroary lasa teo maina ny andro azo andehanana ny fiara izay amin'ny ankapobeny ny antony nampidina ny vidiny ho dimy arivo sy iray alina ariary hatramin'ny roa alina ariary hatreto sy antenaina ny mbola hidinan'izay vidiny izay raha ny fanadidiana natao fanadidiana miverina amin'ilohany ny tsena ny arina fandrehitra amin'izao fotoana izao raha toa ka efa tafiakatra efatra alina ariary hatramin'ny dimy arivo sy efatra alina ariary ny gonin'ny charbon ny volana febroary lasa teo nidina ho roa alina ariary izany amin'izao ny lalana roa zany a efa azo lazaina hoe miverina amin'ilohany vidina charbon ke zao fa miverina amin'ny normal izy zany zao raha mividiny raha itony entana itony aloha zany zao a roa alina izy zany zao efa nisy natratra dimy arivo telo alina eo eo tsy antenaina ny mbola hidinan'izay vidin'izay raha ny fanadidiana natao enimpolo isan-jato ny arina tonga eto andrenivohitra no avy any Ambohimasoa fianarantsoa tsy mbola mitobaka kosa nefa ny arina amin'izao fotoana izao antony variana amin'ny fambolena ireo mpitrandrakala mbola tsy de mampa stable kely azy zany a mbola variana manao fararano ny tena tompona andraikitra aminazy any anaty ala de le vary aloha mivajen'ny olona fa ny saribo zany mijanona indray zay zany mbola tsy de mahampitobaka anazy fa izy aloha fa miverina ampiria normal ihany manodidina ny dimy arivo sy telo alina hektara ny ala ripaka eto madagasikara noho izay fampiasana charbon izay hatreto tsy afa-miala amin'ny fampiasana charbon dimy amby sivifolo isan-jato ny malagasy raha ny fanadidiana natao charbon arivo ariary isan'andro farafakely no laniny tokantrano iray izany hoe charbon telo alina ariary na gony ray mahery ao anatin'ny iray volana araky ny efa nolazaina teny amin'nyvoalohany manana vahiny ny fandaraka ho amin'n'ity androany ity andriamatoma amin'ny rina iaja mpikambana ao amin'ny filakevi-pitantanan'ny jirama no vahinintsika miarabanao de tonga soa ato anatin'ny fandaharana journal de l'économie miarabatoko isan'ny vaovao nysonganina tato anatin'ny iray volana izay ny hoe fiverenany delestage eto madagasikara eto antananarivo moa marimarina kokoa inona no mety hoe fepetra raisinareo avy eo anivon'ny jirama na fanana izay ny voalohateny moa zany dia ny miaraba ny mpanaraka ny kolo tv dia misaotra amin'ny fanasana
tokony ho zatra amin'izay zany tsika mpanjifa ny jirama fa tsy ho atao tompontrano miono intsony amin'ny zavatra miseho teo anivon'ny jiramasina fa napaha-kevitra raisina fa ho anomboka ho ampahafantarina zany ley izy fa lasa kiono ono fotsiny no betsaka matetika dia miteraka zavatra hafa zany. Ny delestage resahanao a, iny aloha zany delestage misy anankiroa, misy ny ekonomika, misy ny hoe fahasimban'ny milina. Zao zany raha ohatra hoe ka misy a, Antananarivo sy Toamasina aloha zany zao azo lazaina hoe stable, fa ny any amin'ireny le province sasany sy ny tanàna majinijinika ireny a resaka tsy fahatongavan'ny gazo alina zany angamba tsy de hiditra amin'iny, zany hoe tsy de tena misy atahorana firy intsony zany ny delestage raha ohatra ka milamima tsara ny fandoavana ny vidin'ny gazo alina. Io moa iarahana miasa amin'ny fanjakana zany. Fa ny tiako resahana manokana zany momba an'Antananarivo, Antananarivo a afaka 3 volana eo na 4 volana de ho avy ny maintany, de tsy ho ampy a ny herinaritra eto Antananarivo satria idina misy tsy fampiana hatrany amin'ny 40 megawatt zany a ny famokarana herinaritra avy any Andakaleka. Ka raha tsy den'izao tsika de mitady vahaolana dia hiteraka fahatsiarovana ratsy moa ireny le tamin'ny heritaona ireny a, de sanatria ndresaka hoe hiverina amin'ireny. Kanefa ny fanapaha-kevitra zany misy contrainte maromaro zany, eo zany tsy fisian'ny volan'ny jirama, jirama tsy manambola, fanjakana koa ny fandoavana ny gazo alina de ataontsika hoe subvention aza moa efa manahirana, nefa ny manamboatra ny fanarenana an'ity zany ny solution hita de ny hoe tokony amboarina misy an'izay centrale thermique zay mandeha amin'ny fiololo a Mandrosia zao 40 megawatt a, mamokatra 40 megawatt a, misy fahasimbana izy hoe fa fotoana maromaro zay. Izy io zany tsy maintsy amboaritsika hiatrehana ny zany tsy fahampiana zany afaka 3 volana. De ny fanamboarana an'io a misy ny lalàna zany, de misy a ny tsy fisian'ny vola, de misy a ny fotoana manery antsika zany. Ka ny vahaolana zany manoloana andreo rehetrarehetra reo de ny hoe tsy maintsy miara-miasa amin'ny partenariat public privé zany zay le izy, de misy tolo amimo filaza azy hoe appel manifestation d'intérêt nalefa zany iny hoe zay mpandraharaha tsy miakina de hiara-iasa amin'ny jirama anao an'io asa io a de manao tolobidy izy zany. Ka ny fisehon'le raharaha de tenenina mazava tsara fa tsisy privatisation zany, jirama tsy privatise zany, tsy aprivatise zany, ary io 40 megawatt io tsy amidy zany fa kosa hoe ny fiaraha-miasa satria tsika misy tanjona tratrarina hoe ao anatin'ny foiezaka zany de tsisy ny delestage satria manahirana be zany resaka toekarena ny fahasairanany olona raha ho avy ndray de mbola toy tamin'ny heritaona ohatrany hoe fanjakana tsy miraharaha nininina mihitsy zany ve, de zay zany ny hoe anticipena zany le décision. Aiza ny ahitana vola maika eo 11 millions de dollars zay ny estimation ny jirama zany, de tsy maintsy zay ny vola dia hoentin'ny mpandraharaha. Ny famerenana an'io vola io ny inona moa ny investissement atao a sy ny tombony zay alainy dia averina aminy amin'ny fotoana hitrandrahany an'le izy, rehefa tafaverina aminy ny investissement natao sy ny tombom-barotra zay fanarahana araka ny contrat fanaovana dia miverina amin'ny jirama zany a ilay 40 megawatt. Ka ao anatin'izay a tsisy hoe hivarotana mihitsy ny 40 megawatt fa tratran'le contrainte rehetrarehetra ny tanjona a de tsisy ny zavatra ohatran'izany intsony fa mba hoe ny jirama matanjaka, jirama miroborobo fa tratrany tsy azo anoarana ianao. Zay tompona andraikitra ao anatin'ny conseil d'administration, direction générale tompona andraikitra tsy maintsy mijoro amin'ny fanapaha-kevitra ny raisina zany. Atreto moa zany tsy mbola fantatra hoe inona le vahaolana amin'le hoe fotoana ny maintany zay efa ho avy, efa nyresaka an'le resaka privatisation ihany ianao teo, inona mety hoe mahatonga zay sosion'ny resaka zay ho privatise na le resaka 40% sa hoe 40 watt tsy haiko 40 megawatt le izy tsisy hoe sosion fa zay mahatonga anao hoe mila ifampiresahana zany ny olona na mipiasa. Amintsika miteny zao zany tsy misy olona na iray ary ny eritreritra hoe privatise any jirama, ny fampidiniana raha zao de hoe ahoana ny anomezana analavana ny concession jirama eo amin'ny jiro sonodrano satria izao manko tapitra zany zany zao ny zavatra mandeha. Ny fiaraha-miasa amin'ny privé amin'ny 40 megawatt sy volobe a tsy hoe amidy amin'ireo mpandraharaha reo kory le izy fa itsika tsy manam-bola
ny problema nefa eo misy dia tsy maintsy mitady ny vaholana isika dia hoe mimpandraraha zany mitrandraka an'io dia tsisy vola miala amin'ny jirama tsy misy vola miala amin'ny fanjakana fa mimpandraraha mampandraraha azy dia makatombony izy dia miasa eo izy mandritra ny fotoana iverenany investissement sy ny tombony alaina dia miverina amin'ny jirama zany le tsisy resaka privatisation zany a tsisy resaka fivarotana 40 megawat sy volobe tiako marianao fotsiny volobe volobe zany efa tamin'ny 72 a nony kitihana farany zany hoe nisy entretien majeur efa tamin'ny 1931 izy io dia raha ohatra antsika zany tsy mandray fanapaha-kevitra amin'izao dia ny afarano potika koa zany o volobe o hatramin'izay tsy nisy zany dia zay mandray ny andraikitra ary tena tenenina mazava fa tsy ho amidy zany volobe tsy amidy 40 megawaty fa hiatrehana amin'ny problema misy amin'izao dia décision en court terme andraisina le izy zany sotra indrindra tompoko amin'ny fandraisana dia mirary soa indrindra mankolo tv dia izay ihany koa no oentintsika mamarina ny fandarana journal de l'économie ho amin'ny ity androany ity sao ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mamefotonanao ho amin'ny herinyanio toy izao indray veloma tompoko